aiza ho isika zao hitodiana ny lasa hiatrehana ny ankehitriny ary hibanjinana no avy. Aiza ho isika zao miompana amin'ny resaka politika sy fiarahamonina. Aiza ho isika zao mpanatosa fanefisonina Lucien. Aiza ho isika zao miarabanao mpanaraka ny fandarana izao izy isika izao araka ny fanambara moa sy ny verimerina teto amin'ny radio femerina fa iny fandarana rakoto vaza Olivier loolona Madagasikara sady secrétaire général ny antoko MFM miarabanao andriamato rakoto vaza tonga somantsara eto amin'ny radio femerina ao anatin'le fandarana io. Aiza ho isika izao mandritra ny amin'orara eo isika no hitafatafa ao anatin'izao fandarana zao fa tonga dia tadidiko ao an-tsaina satria tsika zao anatin'ny taona 7-12 zany antoko MFM zany raha tsy diso no fitadidiko dia tany amin'ny taona 7-7 no nitsangana zany hoe efa 10-7 taona ny antoko MFM raha tsy diso ahako mamy zany anisany antoko zokony milahatra amin'ny hoe ny talohan' zay ngamba ny KFM Simoni Mary ny PSD fa ngamba ny taolina zay ngamba fa efa zandranareo daholy dia mikasika an'izay toko MFM zay no resahanao any voalohany indrindra. Satria indrindra nanasanay eto amin'ny radio feonomerina miarahabanareo eto amin'ny radio feonomerina ary miarahaba ihany koa ny vahoaka zay manongila tsofina mieno an'izao fandarana zao. 17 taona tokoa ny MFM satria tamin'ny 7 Desambra 2017 no niforonany zany hoe efa tateoriana ny hetsiky ny 13 Mey. Fampivondronana zany sokajin'olona avy amin'ny lafiny maro zany hoe saranga maro zany tany amin'ny ireo tsy anasa tamin'izany fotoana zany zoama moa ny fiantso azy niaraka tamin'ny avaram-pianarana ihany koa teny amin'ny université nahitana ny zatovo mpianatra mitolona na ny komity mpianatra mitolona tamin'izany fotoana zany ary ny mpianatra avy amin'ny province misy ihany koa ireo mpampianatra zay mifondrona ao anatin'ny MFM tamin'izany fotoana zany. 17 taona ho izy ianao fa 17 taona azo lazaina hoe nametraka ny diatanany teo amin'ny tantaran'ny firenena zany ny MFM nisy ny fivadibadian'ny tantara, misy ny lafiny tsara, misy ny lafiny ratsy tao anatin'izay nisy ny fidirana ponja, ny fivoahana fonja teo ihany koa zany ny fihetsiketsena maro samihafa zay nandraisana anjara tao anatin'ny zay 17 taona zay azo lazaina fa misy tokoa ny traikefa mikasika ny fanaovana politika eto amin'ny firenena sanatria ny vava tsy hoe miambo mahita ny marina sy mahafantatra ny tokony atao fa ny elan'ny etezana ihany koa moa lavavolo tsy azo dijihita izay fisehoany zavatra zay ary ampanetretena moa ny ilazana an'izany fa mba nisany nanofana tanora maro, olona maro teo amin'ny sehatra politika zany ny antoko MFM izay tsy nandalo sekoly MFM dia somary manenina ihany ary afaka milaza moa ny zahay fa ny sokajin'olona rehetrarehetra hatrany amin'ny antitra zany ka hatrany amin'ny tanora dia ahitana MFM. Nisy fotoana ihany koa zany zay nahitana ny atsoja isan-karazany ka nanaparitana ny MFM io ndray ny fanjakana no nanao an'izay eran'ny Madagasikara tamin'ny alalana affectation disciplinaire ny tena ihany koa efa mbatratra an'izany paritaka eran'ity Madagasikara ny amin'ny tany lavitra andrina rehetrarehetra tany dia nandefasana MFM ary zay lasa tany moa zany dia nanao ny asany tokoa ary izay zavatra izay zany dia azo lazaina hoe lova zay tsy azo dijita ihany koa zany eo amin'ny tantarany antoko
sy eo amin'ny tantarany MFM amin'izao fotoana zao efa misy ny zafikely MFM, misy ny zanaka MFM izay mbola mahatsiaro nataon'ny ray aman-dreny dia tsy afaka mandeha amin'ny toeran-kafa fa tsy maintsy ny atoky MFM ihany moa zany no atonony. Tantara hoy izany no lalovana ao anatin'izay ny rarahany 3 satria tamin'ny 3 zany ohatra tsy de nakasitrahany fitondrany Général Ramanantsoa zany ny MFM tamin'izany fotoana zany de nisy ny fisamborana ny président Manandafy tamin'izay miaraka amin'ny namana vitsivitsy tamin'ny 73 zany zavatra zany ary 13 mai saiko hoe andeha akalaza ny 13 mai 72 moa zany nisy n'izay fihetsiketsehana zay 13 mai 73 nisy n'le fisamborana ary voatery navoaka ny figadrana ihany koa moa zany MFM taorinan'izay rehefa tsy hita ny porofo marina ny antony isamborana azy de nanohy ny asa mantoko azy moa zany ny antoko MFM tamin'izay fotoan'izay nanomboka tamin'ny 770 dia azo lazaina ihany koa fa naharaka ny fisehoan-javatra teto amin'ny firenena indrindra moa teny raharahany Brechard Rajonarson reny sy ny FRS sy ny GMP moa zany fa tsy ny FRS satria ny FRS tamin'ny 72 fa ny GMP tamin'ny 60 taorinan'izay zany anomboka tamin'ny 73 74 ary natonga ny fiarahana tamin'ny ireo azo lazaina hoe nanangana ny fokon'olona tamin'izany de tompokla Ratsimandrava zany ary izay zany no hitana taratra foana fa raha vao miresaka fokon'olona sy fokotany MFM de misy ny sarotiny ihany zany satria zay koa moa atao hoe zava-dehibe amin'ny fitsinjaram-pahefana fanatonana ny vahoaka fanomezana fahefana azy nefa mora Tsimandrava maty tamin'ny 570 tamin'ny 11 février tamin'izany koa mbola nisy MFM voasambotra satria rehefa nandeha ny fanarahana tamin'ny tompokla Ratsimandrava de nisy fandaminana rahana taminy zany nisy namanana voasambotra satria hoe ny rahana andeha andamina ny tany amin'ny faritany tany de nofotsorana ihany moa zareo reo tamin'ny 75 fa ny teo zany nipoitra ny capitaine de frégate ngambany izy tamin'izay sa mbola frégate na Didier Ratsiraka zay nanao ny boky mena zay nahitana n'ireo atao hoe voambolana ny foronina MFM maneo anatiny ao takony hoe Ady Saranga tokony hoe Mpangorokarena ohatrany hoe Tolopevotana sy ny sisa reny zavatra zay zany anisan'ny voambolana ny volavolaina ihany koa zany misy karazany maro moa zany ao anatin'le izy voasotra tao anatin'ny boky mena dia natonga ny MFM zany nanohana ny Tolopevotana tamin'izany fotoana zany tamin'ny 75 ary nampifidiny eny zany tamin'ny fitsapakevim-bahoaka tamin'ny farany taona tsy hitadika valaika amby 20 Desambra tany angamba izy 570 de nisy zany raha mbola nisy olana ihany koa zany teo amin'ny fitondrany Didier Ratsiraka mbola tsy nisy akory ny Arema tamin'izany fotoana zany tamin'ny 76 somary nisy olana kely ihany koa fa ny voasambotra ihany koa zany MFM ny mpitarika ny MFM tamin'ny fotoana io no ny tsy fitovikevitra zany eo amin'ny fomba hitariana ny tolona tamin'izany fotoana zany de ny foanana mihitsy ny antoko MFM voatrizay tamin'ny 76 rehefa nanaiky ny andray anjara ao anatin'ny mandatezam-pirenena zany MFM tamin'ny 76 dia mialalan'ny décret indray zany namerenana ny MFM tsara ho fantatra zany fa ny anarana hoe MFT no nanoanana ny président Didier Ratsiraka tamin'izany fotoana zany dia natsona hoe MFM MFT zany izy tao anatin'ny mandatezam-pirenena dia zay zany tamin'ny 76 rehefa nanaiky hiditra ao anatin'ny mandatezam-pirenena moa zany dia tsy maintsy mandray anjara ao anatin'ny fitondrana zany fa na izany aty zany ny MFM dia manana ny fotokeviny
foana ry sarom-piaro tamin'izany a tamin'ny tany nanomboka tamin'ny 7 sy manjato sy arivo zany ny mandatisa-pirenena miaro ny torom-pivotana atao anatin'ny fitondram-panjakana voalaza fa hoe mpanohatra ao anatin'ny fitondrana tena marina zany satria tsy namahazo manao politika raha tsy ao anatiny mandateza-pirenena ka ny antoko politika atao vitsivitsy saka 7 angambany raha misy na ohatr'izay anisan'izany moa ny AKFM anisan'izany moa ny Arema atao anatin'ny Monima ny Vonjaraitsy mivaky Dekmaka MTP reny zany tao anatiny tao fa ny MFM zany dia mandray anjara anaty fitondrana izy fa misy foana ny fifandona zany tamin'ny mpitondra fanjakana tamin'izao zany indrindra tamin'ny Arema izay nisina fisamborana MFM ihany koa zany tany amin'ny 20 tany tany afaritany tany Anosy tamin'izay fotoana zay ary anisan'ny atao hoe tsilo atao amin'ny tongotry ny MFM moa zany zay le fisamborana foana tao anatiny misy ihany koa maty amin'le fifandonana amin'ny ara-politika raha tsy mampahatsiahy fotsiny taty amin'ny université zany anisan'izay mpiara promotion lay tamin'izao zany zany tompoko laivarista voatsindronatsy teny tery Akatso de Tery tamin'izany fotoana zany misy lafinjavatra ohatra zany tao anatiny tao hatraty amin'ny 82 83 fa rehefa avy eo nisy olana ny teto amin'ny firenena ka tsy nahalo ny volany trosaina tany ivelany Madagasikara dia tratran'ny atao hoe cessation de paiement rehefa andeha hifanaraka tamin'ny mpamatsy vola tany ivelany zany dia teo zany miteraka le hoe programme d'ajustement structurel zay le programme d'ajustement structurel zay no nahatonga ny MFM ny teny hoe tsy mety tsony le boky mena fa ny boky mena zany boky lena tamin'izay fotoana zay tsy nitovizana hevitra tamin'ny Arema tamin'izay fotoana zay moa zay resaka zay ary ny afara tamin'ny fisarana moa tateoria fa teo zany ny MFM tany amin'ny 20 tany hoany no nametraka hoe isafidy ny lalana zany anomezana lanja ny fiarina mitodika amin'ny tsena na ataontsika hoe économie de marché tamin'izay fotoana zay ary ino nentina tamin'ny vovonana tamin'ny 20 ka nanovana zany ny anaran'ny MFM zay atao hoe mpitolona fanjakana madinika tany amin'ny 70 fa nivadika novaina hoe mpitolona ao amin'ny fandrosoan'ny Madagasikara fa MFM ihany moa zany fandrosoan'ny Madagasikara zany zany hoe zany nanana firehana ametraka fiarina zany amitodika amintsena na économie de marché zay na le tsona hoe libéralisme moa zany raha tena marina kokoa tany amin'ny 20 tany ary zay no nahatonga ny MFM zany nandatsaka ny président Manandafy Rakotondrina ifanina tamin'ny Dideratsiraka tamin'ny 7 ary programme libéral no netiny tamin'izay amin'le hoe famoronana asa roa tsisa taona zay mbola misy dikany hatramin'izao zay zavatra zay sy ny fitadiavana lalam-bola sy lalam-barotra vaovao zay zany novizana azy tamin'izay fotoana mbola misy dikany zany zavatra zany hatramin'izao amin'ny fanarirana fiarina amin'izao fotoana zao ary zay zany nanomboka tamin'ny 7 tany zany zavatra zany no nandeha ary rehefa nisy moa ny tsy fanarahana teo amin'ny fifidianana tamin'ny 7 no niteraka ary ny fihetsiketsena maro sy isan-karazany ilay totsona hoe GVTD zany na ny kiady tamin'izao fotoana zany dia ny fihetsiketsena be mihitsy fa ny fiangonana no nangataka hoe satria tamin'io no natongava ny izy aty Papa John Paul faharoa teto Madagasikara anandratra ny olo-sambatra Victoire Somanarivo dia nangataka hoe atsana le fihetsiketsena dia natsana tokoa izy fa ny fiangonana zany hitondra ny anjara briky na fanampiana ny mpitolona tamin'izao fotoana zany dia izy ohatra zay zany fandehany tamin'ny 7 no nitondran'ny MFM zany ny lalam-panorenana vaovao manana firehana libéral ary ino no voizina nandritry ny fihetsiketseny Hervelina tamin'ny 1 amin'ny 10
dia anisan'ny fototra ny angana zany nandrafetana ny lalam-panorenana tamin'ny repoblika fahatelo tamin'ny raika amby sivifolo nisy any hoe nisitaka kely tao amin'ny Dar-es-Salaam ny MFM tamin'izay fotoan'izay moa nandeha miresaka hoe mpamatika ny MFM kotsy nanaiky nitondra olona teny amin'ny lampany avoloa tamin'ny volo aogositra lehibe niresaka tamin'izay fotoan'izay naray anjarany ko nareo tamin'ny resaka fifanarahana raika amin'ny 30 oktobra zay tamin'ny herinandro lasa teo moa zay raika amin'ny 30 oktobra veriko fa manaraka lazaina rakoto fahasahoasian'izay le izy zany a raha ny tena marina le voalazanao teo a tsy miaraka tamin'ny herivela rasalama andeha hoe ny avoloa hitondra olona nanao fihetsiketsenana kiny zany ny MFM satria ny zavatra niseho tamin'ireny fotoany reny a ny fanarahana niaraka tamin'ny antsoina hoe fianakaviam-be raisam-pirenena moa filaza azy tamin'izao fotoana zany fa tsy nisy an'izany loatra teto fa saikan'ny frantsay no teto a zay nametraka hoe manaiky ny fitakian'ny mpitolona zany a fa ny zavatra napetrany fotsiny tsy azo esorona eo amin'ny toerana zany a ny filoratsiraka zay ahitana ny atao hoe ordre constitutionnel zany hoe tsy azo esorona izy fa de fifidianana no esorana azy vokatra zay zany a de tsy maintsy mifanaraka amin'ny président lideratsiraka zany ny lalana ivoana ao anatin'le krizy ny sasany moa zany a de tsy nanaiky an'izay a fa de nandeha tamin'ny lalana hafa nisy olana teo mifanendrena ny prime ministre tamin'izao fotoana zany fa rehefa nisy olana ny fanendrena ny Ravony Francisque zay tsy izy akory fa trésorier national ny MFM tamin'izao fotoana zany a dia ny Guy Razanamasy tompokla Guy Razanamasy no natolotry ny MFM zany ao atao prime ministre tamin'ireny an'ireny de isy raha teo moa nijanona prime ministre teo fa no ny zavatra niseho teo amin'le hoe fisarahana zay manko ny sarahan'le herivelona ny anankiray a andeha amina lalana ina moa zany fanonganam-panjakana tsotro zao ina moa zany hoe ficomine insurrection le gouvernement insurrectionnel ficomine no natao a ny MFM nametraka hoe fampirarahana zany tokony atao ametrahana ny tetezamita tamin'izany fotoana zany de rehefa aveo moa zany a iny le tetezamita iny ihany ny lalana izay no niteraka an'le hoe fanarahana 31 octobre zany hoe zany a le fanarahana 31 octobre zany a ny atongavana eo de tsy maintsy misy zavatra mitovitovy amin'ny atao hoe diso nge niteraka ny 31 octobre fa raha tsy nisy any diso zany a tsy nisy ny fanarahana iny zany hoe zany a lay napetraka tamin'izay fotoan'izay a ho any MFM de ny fakana ny fahefana feno avy amin'ny filoratsiraka fa omena ny Guy Razanamasy ny fitondrana fa nareo tsy tany amin'ny volo aogositra tsy tany mihitsy satria zay le nilazaiko teo hoe iny a le gouvernement insurrectionnel zay natsangana teo amin'ny natsangana herivela rasalama teo amin'ny 13 mai no mitondra ny olona teny avoloa ny MFM de nilaza tamin'ny raika amby sivifolo fa tsy hitondra olona tao sorona teny avoloa de teo zany nisarahana teo misitako izy ny sasa fa tsy resaka fisitahana akory le izy a fa tena hevitra tsy mitovy eo amin'ny fitondrana ny tolona zany a no fipetrany de izay zany a no tsy maintsy nisiny le 31 octobre le fanarahana amin'ny 31 octobre ary am'izao fotoana zao zany misy olona mieritritra an'izany hitatsika moa teoriana ty raha ohatra ka tonga ny fanazavana fa misy olona am'izao fotoana zao am'izao taona 17 zao a mieritreritra andeha am'izay lalany fifanarana 31 octobre zay ary soritsory-dalana am'izany a de fahitataratra daholo a am'izao fotoana zao aiza hoe isika zao ny lohatenin'ny fandarana rakoto vazaha Olivier loolo Madagasikara secrétaire général ny antoko MFM nambola vahiny anatin'izao fandarana zao ny tapany voalohany teo tsaivana tantara be deabe zany ninga tamin'ny nitsanganany antoko MFM ny lalana ny diavin'ny MFM ny fidinana an-dalambe zay raha manaraka tsara ny tantara de nisy nandray anjara tamin'ny fihetsehetsehana 27 ny
tao anatin'ny MFM na dia tsy mbola anjora zay MFM raha tsy 7 Desambra araky nambarany secrétaire général Rakotovaza Olivier zava-misy amin'izao fotoan'izao dia mbola BDB nivoy fidinana an-dalambe ianareo MFM nantany fola kosotra zanareo tsy nidina an-dalambe fa marina aloha fa teny amin'ny kianjany 12 Mai ianareo MFM fa afahitanao ny toedrarah amin'izao fotoan'izao zany satria BDB ty resaka hoe andao hidina an-dalambe andao isakoroka zay mihitsy moa ndray moa rotaka nantambara tamin'ny 72 fa zao le sakoroka andray fomba fiteny aiza hoe zany fomba fijeriny MFM an'izany amin'izao fotoan'izao le izy ny faneho-kevitra dia endrika iseho ny demokrasia ny fihetsiketsehana ny faneho-kevitra na amin'ny radio na amin'ny télé na iny ankalamanjana dia fomba fanao zany amin'ny tany demokratika ny fidinana an-dalambe koa dia ohatr'izay ihany fa ny fandraisan'ny sasany azy zany ny fidinana an-dalambe mandeha makany amin'ny fanonganam-panjakana na mandeha makany amin'ny fanakorontanana idirana amin'ny ialana zany amin'ny rafitra araky ny lalam-panorenana zany dia iny no atao hoe tsy de mety loatra zany ary fanolozan'ny toetrandro izany fomba fiady zany eo manko ny olona miteny an'izany hoe ny MFM dia fa zatra manao zany fihetsiketsehana an-dalambe zany misy ara miteny mihitsy hoe mpanonga-panjakana ny MFM fa za milaza aminareo fa ny MFM dia tsy mbola nisy fotoana nanongana ny fanjakana dia araky ny tantaraiky taminaloha teo hoe fanonganam-panjakana tamin'ny 72 fa ny MFM mbola tsy niforona tamin'izany tamin'ny 91 fanonganam-panjakana tamin'ny 91 fa ny MFM zany tsy nitondra olona hanonga-panjakana tamin'ny fakanesana iny avoroa dia ohatra izay ihany koa zany ny tateoriana ohatra ny tamin'ny 2002 dia ny MFM zany nametraka rafitra foana afana ifampiresahana sy ny sisa ivoahana amin'ny lalana zany amina crise salamireny ny 7 dia hitanareo tsara fa ny MFM dia miaro ny ara-dalàna nitsipaka ny fanonganam-panjakana izay nijoron'ny MFM tamin'ny 7 zay zany ny lazana hoe ny fihetsiketsehana dia fanao zany amin'ny tany demokratika fa tsy maintsy ajaina ihany koa zany ny tany-tandalàna sy ny rafitra araky ny lalam-panorenana zay zany nahatonga ny MFM tamin'ny 91 ny teny hoe mifanaraka tamin'ny 91-92 zany hoe tsy maintsy mifanaraka amin'ny filoham-pirenena zay araky ny lalam-panorenana tamin'izany fotoana zany amin'ny ranona fahefana dia ohatr'izay hatrany zany ny mitondrana azy ka raha taty amin'ny 2009 zany le izy dia kara fanonganam-panjakana mihitsy tamin'ny 2009 zay nahatonga ny MFM hoe nanohitra ny fanonganam-panjakana fa niaro ny ara-dalàna tamin'izay fotoana zay dia iny moa zany anajarana foana le ordre constitutionnel le zay zany ny avahan'ny MFM zany amin'ny olona manao fihetsiketsehana maro samihafa tena hainy MFM tokoa ny fihetsiketsehana za tsy afaka ny olona rehetrarehetra samy mahafantatra an'izany fa le izy rehefa atao fihetsiketsehana dia tsy maintsy atao amin'izay lafiny hoe faneho-kevitra zay sy atao amin'izay lafiny hoe fampanaovana dingana zany ny vahoaka sy ny fanjakana ao anatin'le izy mandeha amin'ny lalana zany ifampararahana sy iteraka dingana vaovao sy fiovana zany ao anatin'le tsy anitsakitsana ny lalam-panorenana zany zay zany le izy marina fa ny MFM no mitondra ny lalam-panorenana hoe tsy maintsy hovaina io lalam-panorenana io fa na iny ara dia tsy maintsy amy alala ny fakana ny hevitry ny vahoaka foana ihany koa zany nitondrana an'iny satria nisy ny forum zay niarahana tamin'ny fiangonana raha teo ny FFKM forum régionaux forum national zay vao tonga tamin'izay lalam-panorenana zay zavatra nekena tao anatin'ny convention du 31 octobre izany zavatra zany zay vao natao fa tsy atao amboletra akory satria ao anatin'ny convention du 31 octobre nisy ekipa ny didiratsiraka tao anatiny tamin'ny alalan'ny MMSM dia misy ihany koa zany ny avy amin'ny toko-mpanoratra tamin'izany fotoa zany ny Hervé Rasalama sy ny Hervé Madagasikara dia nisy ny fiangonana raha teo moa zany nanao an'izay zavatra zay
ka ny fieverana fa hamerenana ny tantara amina resaka fanonganam-panjakana dia tsy miditra amin'izany mihitsy ny MFM ary tsy nanao an'izany mihitsy ny MFM hatramin'izay. Tantara tsy azon-dalovapotsiny zay niverenany Andriamanitra Kotovaza Olivier napatsy aivina zay satria zay moa anisan'ny olana teto amin'ny firenena ny tsy fijerena ny tantara nisy teo aloha dia iverina fa tokony natao ilay nambara teo ny antoko MFM amin'izao fotoana zao zany aloha tonga dia tsorina hoe ao anatin'ny fitondrana Kotovaza Olivier loholona Madagasikara ary ao anatin'ilay olona mitendren'ny filohan'ny Repoblika ary libena commission Vomera anisan'ny goavana kinany aim-pirenena ho anivon'ny antenimierandolona amin'izao fotoana zao ny loholona Arakotovaza Olivier io ndray zany zao ny angatsika Andriamatoa Senatera. Marina tokoa zany satria araka ny tantaraiky teo tamin'ny 2024 dia nitaky ny fiverenana amin'ny rafitra araka ny lalam-panorenana ny MFM ary niary ny ara-dalàna dia vita tokoa ny fiverenana tamin'izany rehefa nisy mifanarahana araky ny feuille de route zany zay misoniavina na tonga ny MFM ihany koa zany niaraka tao Mouvance Ravalomanana niditra tao anatin'ny tetezamita hiampitana zany amin'ny Repoblika faefatra. Vita tokoa zany ny fifidianana filohan'ny Repoblika dia niresaka tao anatin'ny Mouvance Ravalomanana zany zay nametraka hoe tarifaverina amin'ny ordre constitutionnel isika ka dia hiara-iasa amin'ny fitondrana izany ny arahana tamin'ny président Ravalomanana tamin'izay fotoana zany zay zavatra zay dia natonga ny Mouvance Ravalomanana tamin'ny alalan'ny team zany niditra tao anatin'ny fitondrana nanana ministera anankiroa ngamba raha tsy diso sy ny fanaraka ihany koa tao anatin'ny antemeram-pirenena niditra tao anatin'ny bromaharitsy ny antemeram-pirenena ny team ny tena marina moa zany Mouvance Ravalomanana ny latsan'ireo olon'ireo fa tsy timmy ary zay no niarahana ny asa tao hoe Mouvance Ravalomanana fa rehefa tafaverina teto moa zany président Ravalomanana dia nataony hoe mety tamin'ny anaran'ny tima samirery zany le izy dia natsiary tena voailika tao anatin'izay zany ny MFM satria ny MFM tompoka dia tsy timma fa manana ny antokony manokana. Ka rehefa nandeha ny fampirarahana natao zany tamin'ny fitondrana tamin'izao fotoana zao dia nandeha manokana koa zany MFM ny fampiraraha tamin'ny fitondrana ka natonga ny tenako zany no voatendry oloholon'ny Madagasikara no tendren'ny filoham-pirenena satria zany reto solombavam-bahoaka zay notoana ny Mouvance Ravalomanana reto tsy napetraka ao Mouvance Ravalomanana tsony ka ahafahana hoe mitondra ny feo ny Mouvance Ravalomanana fa nitazomy tima ho anazy samirery dia nianjanja teo zany ny MFM vokatra zay zavatra zay zay zany no ataoko hoe araky ny fanarahana ihany tao anaty Mouvance ny fiaramiasa amin'izao fitondrana zao tao anatiny ihany koa ny tima raha teo izy nitarika azy nakao izay moa nanaraka atao hoe gofenana ara-panjaitra ihany moa zany ny azo ilazana zany dia tafiditra ao anatin'ny fitondrana ihany na dia amin'ny alala-kosa rery amin'ny maha sénateur anazy zany zay zany ny zava-nisy rehefa aveo fa ny fitsiketsehana ataoko ohatran'izay zany zay miendrika fanonganam-panjakana ihany koa zay tsy araky ny fomba nitezanany olona nandritra ny 5 taona no anisany nanamafy izay fisarahana eo amin'ny MFM sy ny team zay satria ny team moa zany nandeha niaraka tamin'ny mapara nanao an'le déchéance zay tsy nakasitrahany MFM satria miendrika fanonganam-panjakana indray zany ny MFM dia tsy fanongam-panjakana ary tsy makasitraka an'izany raha teo dia iny moa lasa nitatra moa le zavatra nakatateo-riana dia farany fisarahana teo amin'ny team sy ny fitondrana amin'izao fotoana zao zany le izy na izany na tsy zany dia mbola tsy afaka miteny mihitsy ny team manohitra izy fa hatramin'izao dia mbola miara-miasa ao anatin'ny antemeram-pirenena ny team amin'izao fotoana zao ao amin'ny
majorité présidentielle am'izao fotoana zao de tsy misy mampiavaka an'zany amin'ny sénateur ny tenako zany voalohany voamirany lalàna ny asa-panjakana ny asa sy ny lalàna sosialy ao amin'ny atemirany olona mitovy ihany zany zavatra zany de zay zany ny zavatra iainantsika zany am'izao fotoana zao. Mifandray mbola misy fifandraisana avy eo amin'ny tiako Madagasikara sy ny MFM am'izao fotoana zao amin'ny lafiny politika. Amin'ny lafiny politika aloha zany de tsy misy tsony ny fiarah-miasa eo amin'ny MFM sy ny tiako Madagasikara. Be deabe ny zavatra hevitra tsy hitovizana ao anatin'ny tondrana ny raharaha moa zany am'izao fotoana zao fantatra mety ho tonga am'izay ny adivitra zay apetratsika fa be deabe ny zavatra tsy hitovizan'ny MFM amin'ny tia maintsony eo mipetraka ny toetra raha am'izao fotoana zao raha tsy hiteny fotsiny azy zany hoe ny MFM mitaky ny anaovana ny fokotany ho vondrombokatsy ny ra-pahefana fa ny team tsy manao anazy zany. Eo ihany koa ny adihevitra zany mikasika na ny lalam-panorenany sy ny sisy io de zavatra tsy hitovizana amin'ny team ihany koa zany zay zavatra zay ny ataoko hoe tena misaradalana mihitsy zany zahay zany zao am'izay fiseho ny zavatra zay. Mikasika an'le resaka lalam-panorenana misy ny fikasan'ny filohan'ny repoblika hikitika an'le lalam-panorenana tsy fantatro moa zany zao na mitohy na tsy hitohy fa ny MFM matalohan'izay nefa nanatsiditsidika ny resaka fikitena lalam-panorenana io. Tena marina zany tamin'ny 2 Jona 17 izahay no nanao conférence de presse nilaza tamin'ny mpanao gazety fa tokony ho averina ho vondrombokatsy ny ra-pahefana ny fokotany. Ny antony de tsotra anakekezany fitondrana ny raharaham-bahoaka any amin'ny vahoaka ifotony. Zay zany natonga zay zavatra zay ary zavatra efa niainantsika teto izany fokotany zany satria tamin'ny repoblika faharoa Ray Mantolo dia vondrombokatsy ny ra-pahefana ny fokotany ary fidiny vahoaka mivantana ny président pokotany ary manana voamera maro samihafa izy atsangany ao hiatrena ny raharaham-bahoaka raha tsy apatsy fotsiny hoe ny fandriampahalemana nandrimasom-pokon'olona dia ny président pokotany manao nireny ao anatin'ny voamera ny fandriampahalemana. Resaka tsika zany mahita ny olana am'izao fotoana zao amin'ny resaka fandriampahalemana io zay mahita fa tsy voavay io raha tsy avy any fotony no amahana ny raharaha amin'ny alalany fokotany. Torak'izany ihany koa io aretina miparitaka io misy ny voamera ny fahasalamana tamin'izany fotoana zany ireny no manao ny fanadiovana ny tanàna sy ny sisa riny moa zany tsy nisy tsony tateoriana satria tsy foloam-pokotany no mitondro zao fa chef fokotany zay tendrena dia matetika tsy toteny ary tsy afaka manetana ny olona hiatrika ny olana mikasika an'izany ny fokotany am'izao fotoana zao zay natonga an'izay le fantsiny zay zany tsy azo atao raha tsy ao anaty lalam-panorenana no hanovana an'izay misy andininy vitsivitsy ao anaty lalam-panorenana no hanitsina an'izay mba ho lasa lay fokotany zany ho vondrombokatsy ny ra-pahefana de zay zany natonga anay miteny hoe tokony ho ahitsy ny lalam-panorenana. Le fahitanan'le izy ny raha manaraka ny vaovao zany zao ho an'ny MFM zany de mazava be mihitsy any amin'le resaka fanomezana fahefanan'ny fokotany ny tena imatimatisana sy mahasarotiny anareo fa any tokony fitondrana ataoko hoe tokony fitondrana zany ohatran'io mbola tsy ho anatin'ny fitondrana zany fieritreretana ny MFM zany am'izay lafiny zay fa raha ny ohatran'ny fahitanan'ny HVM zany dia mety tsy de zay no zava-dehibe aminy fa le hoe ahoana no fanalavana le fotoam-piasan'le filohan'ny repoblika. Zay nge raha ny resaka fokotany tsy nisakana ny olona tsy hijery ny lafiny zavatra samihafa ary ny filohan'ny repoblika nahitan'io ihany koa zany ny andininy fa 7 hoe folotra ny anaovana fifidianana ao anatin'ny 2 volana isi ny fiodinana indroa samy miara mahafantatra an'izany tsika fa zavatra tsy azo eritreretina ny avitana fiodinana indroa mandritry ny 2 volana
satria mbola misy propagande ao, mbola misy fandiniana tantaratasy ao sinsisa zay vo mivoaka ny résultat. Tsy mbola nisy fividianana teto vita ao anatin'ny 2 volana zany satria tsy misy foana ny 2e tour. Zao ny fandrika ao ambadika io zavatra io hoe raha tantika tonga tokoa ny 5 ny volana janoary 2020 ka tsisy foloan'ny repoblika lany no ny akilizan'ny fotoana anaovana ny fividianana dia mba vinavinao ny zavatra mety isy eo amin'izany fa azo eritreretina mihitsy ny iverenana amin'ity zavatra miendrika fanonganam-panjakany ty farafaratsiny zany a hiditra amin'ny raha rany 31 octobre leny resanao teo convention du 31 octobre dikan'izany a mandeha teteza mihitsy zany le vahoaka tsy tsara mizaka zavatra ohatr'izany. Teteza mihitsy 5 taona nge neny atsika teo e dia fatatsika ny vokany zay mbola sarotra ny fanariana anazy hatramin'izao dia mbola hiditra teteza mihitsy andray ve satria tsy ho vita ary samy mahafantatsika fa tsy ho vita amin'ny 5 ny volana janoary 2020 ny fividianana raha ohatra ka ataotsika hoe amin'ny 4 ny volana novambra no anaovana fividianana fiodinana voalohany tsy tatra zany. Zay zany mahamarina zay tian'ny président république nge nanaingady hevitra e dia samy miara-mijery hoe marina ve zany. Misasa miteny fa teana lava fotoana hipetrahana eo président république tsy dia any loatra le izy fa rehefa adinao io a dia ahitana taratra ary zay ny heveriny antoko zay mitady fomba anaovana fetsiketsena moa zany dia mitady idirana anaty fitondrana lalany teteza mita io dia irika mibaribary tazana mihitsy fa manomboka amin'ny 5 janoary 2020 teteza mita zany ao zay nge ndikany hoe ary zay no mahasarotiny sasany amin'izao fotoana zao anamarinany hoe tsy ilaina kory ny fanamboarana ny lalam-panorenana fa alefaso amin'izao fandrika zany tsy hoe mianakendry akory ny miteny an'izany na milaza hoe avanana amin'ny zatsina amin'izao zavatra oatra zao fa zavatra efanenana teto ny fiseho zavatra oatra reny rehefa misy zavatra tsy hitovizana hevitra tadidio tsara natoka ny 2020 lasa fihetsena goavana loatra an'iny a dia satria hita ny hirika hoe fa naninona ny filoratsiraka tsy mety nampitovy ny fitanana tsoratry ny fifidianana satria nananao ampelantanana ny KMMR tamin'ireny fotoana ireny dia efa matoy zany tsy sa manao an'izay a dia hoy izy ny KMMR hoe premier tour dia vita zavatra mety isy eo zavatra ohatran'izany a amin'ny 5 janoary 2020 ka raha tiatsika ny sisina krizy ohatr'izay a dia tokony mandinika sy mieritreritra zany tsika mikasika an'io andiny 520 zay manko no ilazako anao hoe tsy hoe ny MFM no hoe fokotany ihany no voizina ao anatin'le izy a fa mba mieritreritra ohatra ny olo-pirenena rehetrarehetra ady hevitra no voizina filohan'ny repoblika le izy a dia mila ny tsirairay zany mandinika sy mandalina mikasika an'izay ny tatoato tsy tohatra azy dia nisy resaka tsony le mikasika an'le fikitehana lalam-panorenana fa ohatra somary mandinikina dia ny mpanaramaso politika moa dia misy mieritreritra hoe efa niovan'ny filohan'ny anteny mirandolona dia tsy rototra tsony ny filohan'ny repoblika manana fomba fijeran'izay ve ny MFM ny filohan'ny atemiran-dolona zao misy ange mbola niteny mbola mandeha ny ady hevitra mikasika niny lalam-panorenana iny zay ny teny tamin'izy nandray fa efa nateo zany hoe zany a tsy azontsika lazaina hoe mijanona akory ny ady hevitra amin'io nge miakina amintsika vahoaka koa satria tokony le izy iny zavatra sesika ao anatin'ny lohan'olona tena lava fotoana hipetrahana eo ny filohan'ny repoblika tenao an'izao ny filohan'ny repoblika nefa ny tena marina tsy zany akory fa fakafakao le izy ina ny tiatsika andeha hiditra anatina teteza mita indray ve dia iaina ao anatina korotana isan-karazany ve sa jerevana tokoa le fotoana anaovana fividianana mba ampy anaovana fividianana miodina indro dia amin'ny 5 janoary 2020 tsika dia manana filohan'ny repoblika vaovao zay nge le ady hevitra mipetraka ao anatin'le zavatra sala amin'izay ihany koa zany a le andininy fa 7 moa zany le zay resako zay fa le andininy 1 kosa
le hoe mametra-pialana ny filohan'ny repoblika zavatra tsy mbola nisy teto ambony tany izany hoe filohan'ny repoblika milasaka mametra-pialana zany tsy misy eto ambony tany zavatra ohatr'izany ary eo koa no anisany hoe manahirana satria miendrika tsy fisina stabilité zany tsy fisiny fahamarina toerany fanjakana zavatra ohatr'izany mba eritrereto ange hoe filohan'ny repoblika mamindra fahefana efa-bolana meloa satria le fifidianana zany tsy maintsy ataonao 2 volana meloa raha ao anatin'ny lalam-panorenana io le président zay lasaka dia tsy maintsy mametraka démission 2 volana meloa zany hoe efa-bolana zany tsy misy filoham-pirenena eo fa filoham-pirenena hafa nipetraka eo ao anatin'izay efa absoluteur io anatin'ny efa-bolana zany ke be deabe ny zavatra miova amin'izany efa tadidiko ihany ny fotoana nandalovanay tao anatina fitondrana ohatr'izay tsy ampy telo na efa-bolana fa be deabe ny zavatra miova ao anatin'izany izara no amindra fahefana le filoha vaovao zay olany io any ange nipetrahana io zavatra io dia nahatra amin'ny mpandraharaha zany na ny mpamatsy vola zany na ny olona tsotra fotsiny amin'izao rehefa tafiditra ao anatin'ny tsy famarina toerana ohatr'izay dia miteraka aia ary miteraka fitangany vidim-piainana koa miaraka amin'izany mety ateraky ny fisony zavatra salamzay satria tsy matoky ny olona hoe isy filaminana ao anatin'izany zavatra zany na sinsisa ny zavatra tapaka atao anatin'ny fitondranana ndritry ny efa-taona mahery mety miova tampoka ao anatin'ny efa-bolana ary zay zavatra zay zavatra anisany manahirana ihany koa ady efitra tokony hojerena daholo zany zavatra zany raha te ametraka ny famarina toerana fanjakantsika ka tsy hiverina amina krizy ohatra ny enatsika hatramin'izay zao zany tsika efa misy dingana natao anarenana an'izay le dimitaona nisy ny krizy zay ny tahany fisondrotry ny arikarena eto amintsika zany fa any amin'ny 4 faingo 2 isanjato tsy be deabe zany mbola kely zany mbola tsy eniny any anaty kitapony olona zany any anatin'ny vilin'ny olona zany 4 zany tadidio tsara fa na tamin'ny andron'ny président Ravalomanana zay efa nahavita tany fisondrotry ny toe-karena hatrany amin'ny 7 isanjato fa mbola nirotaka teny an-dalambe nge ny olona satria tsy tonga any anaty vilin'ny olona zany tsy mbola tonga amin'ny apahany zany ny apahany nahita tongony fa misy apahany zany tsy nahazo tongony tamin'izany 7 isanjato zany mbola nahatonga an'ireo olonareo lavitra teny an-dalambe maika moa fa zany 4 faingo 2 isanjato dia mbola tedavitsika hiemotra indray ve zay tsy le hoe mandroso ny atsara toy zay hoe efa tonga amina tanjona anankiray tsika dia hiemotra hiteraka fatiantoka ho an'ny firenena sy hiverenana krizy eto satria efa manangasanga ao anatin'ireo andininy lazaiko ao anatin'ireo lalam-panorenan'ireo izay krizy zay tsy hoe le fifidianana atao amin'io no olana fa le lalàna mihitsy le andiny anankiroa reo dia fanomanana sahady an'izay krizy zay eto amintsika ary zay no mahatonga anay miteny hoe aleo aloha alefa mifokotany fidina mifokotany amboarina any anaty fokotany lisy mpifidiana mba adio ny fifidianana any anaty fokotany no mahafantatra hoe izy ny maty izy ny findrafonenana izy niteraka ny 12 taona sy ny sisa izay no ananatsika lisy mpifidianana madio hiatrena fifidianana madio ary isiny fitohizan'ny fanjakana araka ny tokony isy isiny zany atao hoe fahamarina toerana fanjakana zany satria raha tsy maro toerana ny fanjakana tsy maro toerana ary koa ny toe-karena dia mahantra ny vahoaka ny ianao ny teny hoe ny filohan'ny teny Mirandolona mbola nampatsiahany resaka fitsapakevim-bahoaka io na fanamboarana lalam-panorenana fa araha ny vaovao mitranga izy zany zao maly zao nisy an'ilay fandraisana anjara ny frantsay fa ao anatin'ilay hoe SACEM zany dia nandrotsabola tiloetsiro ny frantsay na ny frantsay zany na ny PNUD na ny Union européenne efa samy tanisany hoe fifidianana filoham-pirenena ihany ny fantany fa ohatrany tsy ao anatin'ilay resaka fitsapakevim-bahoaka ary na ny vaovao nivoaka any koa aza avy amin'ny sampana fampahalalam-baovao firenena mikambana dia tamin'ny fihaonan'ny filohan'ny repoblika tamin'ny secrétaire général ny firenena mikambana raha ny vaovao azo dia ohatrany hoe tsy nisy resaka momba n'ilay fikitihana lalam-panorenana fa
fifidianana filoam-pirenena ihany ka ahoana fahitana an'izay raha vo ny olona tena mivoeny izy io zany a dia ny frantsay isika nisy famera-malaly izany tao ambadiky ny 2010 na tamin'ny 2017 izany tao ambadiky ary jereo tsara ny tantara fa misy ny avy an'ny ivelany a no miteraka ny savorovory eto amintsika samy mahafantatra an'izany tsika za milaza aminareo fa io lalam-panorenana a dia fa fomba anankiray idirana amina krizy vaovao saro-piaro amin'izay tokoa zany a ny olona tianonga-panjakana efa milaza tena hirika tsisy ohatr' zany ahafana mitondra korotaneto a ny ananana amin'ny 20 janoary 2024 fotoana tsisy na filoam-pirenena eto amintsika tena io eo manomboka eo dia tsisy filoam-pirenena tsisy ny lany a ary ny lany ny any eo tapitra manday fa nametra-pelana dia olo anankiray a anaovana transfert de pouvoir no eo be deaibe zany ny zavatra azo vinavinaina amin'izany mba halay voatsaina nge zany matoa zany a dodina amin'izay ny frantsay zany resahako a da misy zavatra eritreretiny eo tsy nge manana olana frantsay ny mefema mantsy aza amin'izay nalaza hoe tsy dia mahazoazo frantsay loha tsy haiko na marina zay na tsy marina ianao aza moa tany ampianarana rehefa mampianatra toy za le raha koto vazaha maintimainty mpianatra matadidy an'izany daholo a ka le mefema me zany tena mbola makala frantsay sa le fakalana frantsay aloha zany zavatra tsy mipetraka mihitsy zany tsy any mihitsy ny resaka fa ny fanjakana masomandidy amin'ny taniny izay ihany zava-dehibe ary akatoavin'izao tontolo zao a zay le souveraineté ny fanjakana zany zay fa ary tsy vitan'izay ihany hoe masomandidy amin'ny tany ny fanjakana malagasy fa tsika koa hoe miaina ao anatiny izao tontolo zao ao anatin'ny mondialisation anisan'ny olona ifampirarahantsika na ny frantsay na ny anglisy na ny sinoa dia fa masomandidy amin'izay kosa nefa antsika amin'izay fampirarahana resaka rehetra ka tsy misy any resaka hoe fakalana frantsay na ohatr'izany a ny tenako raha teo moa raha koto vazaha ny anarako fa zany hoe mety tsy vazaha frantsay nga mety vazaha anglisy zay zany le izy a tsika mahafantatra tantara miaina tetsika teto Madagasikara ny olona sahirana sy nitady ny fomba andraisana Madagasikara dia ny frantsay efa 100 taona izy no niketriketrikeny io tafiditra ihany izy ny farany nandritry ny 90 taona mahery moa zany no nazahotsika ny fahaleovan-tena taoriana fanjanahantany tamin'ny 1896 zany hatraty amin'ny 1958 1960 tatia dia hitanareo tsara fa sarotiny amin'izay foana ny olona zay manana tombotsoa be deaibe to amintsika tsy mila zay ivelarantsika ka raha hitady hirika zany ny apalemy sy aosa ny pekarentsika sy ny mba hafana mitrandraka ny arena eto amintsika amin'ny fomba hafahafa dia zay ny lalana tetezamita indray ary zay a tsy zao nge na ireo le mpanolotra am'izao fotoana nge dia fa mivoen'izay tetezamita zay mila tetezamita ka rehefa tady tetezamita tsy misy fomba hafa ahafana azo tetezamita raha tsy amin'le fotoana hoe tonga ny 25 janvier 2019 fa tsisy filoam-pirenena lany io zany hoe raha ohatra zany ka atao le fitsapakevy baoka dia misy filoam-pirenena ara-dalàna misy zavatra amboarinao zany atao zany ny avitany fifidianana amin'ny fotoana tena hoe afana miodina indroa ka tonga ny 20 janoary 2024 misy filoam-pirenena lany io fa raha amin'izao fotoana zao amin'ny lalàna io sady izy ny afaka ifanamby amiko fa ao anatin'ny roa volana aveo ahafitana fifidianana miodina indroa
tsy possible mihitsy zany. Ary ny olona mitazo ny teny hoe tazomy am'izao io olona manomana fanongana mpanjakana amin'ny 5 janoary 2024 ny olona manao an'izany. Ka atsika zany zao efa mamarana ny taona 2024 eritreretina io ivita ny fifidianana 20 janoary 2024 zany fa misy filoham-pirenena voafity eo zany ny taona 2024 zany raha ny fahitanao azy de mbola isy aloha fitsapahan-kivy-bahoaka de vita zay de hiditra ndray fifidianana indro miditra. Tsy le izy ange zao ao anatin'ny 220 am'zato ny lalam-pandrenana dia afaka manao tolo-kevitra ny voalohan'ny repoblika, ny antemera-pirenena sy ny antemeran-dolona manao zay le volavolan-dalàna zay nge mety azo atao zay mety hoe lany ao anatin'ny assemblée nationale sy ny sénat le fanitsina sy fanamboaran'izay fa fitsapahan-kevy-bahoaka iny misy fepetra maro zany tsy jerena hoe azo atao ve lisa tsy azo atao le fitsapahan-kevy-bahoaka ny ahoana ny fomba azafady atokisan'ny olona hoe andeha araka n'izay le fanitsiany zay ny fomba hitondrana fifidianana eto ka tanteraka tokoa fa 20 janoary 2024 tsika anana filoham-pirenena vaovao. Ny atoko MFM moa dia mamerimberina foana ny resaka hoe fokon'olona ty raha fokon'olona moa zany de le rafitra fokotany ny tiana ambara ao anatin'izay de misesisesy ny karazana fanambarana tatoato namoaka ny seritra fanaramaso ny fiainam-pirenena ny sefafi sy ny kiona fikabanana hafa ny resaka mikasika ny io dia eto anao raha Kotovaza Olivier secrétaire général ny MFM ilaza mazava mikasika ny tena marina sy fahitanareo ny MFM amin'ny resaka fokon'olona io manoloana ny toe-javatra misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao satria nao tena resaka hoe raha tsy mandray ny tanana ny fokon'olona ny fantanana ny fokon'olona amin'ny resaka fametrahana fahasalamana tsy mandeha raha tsy miandray tanana ny fokon'olona tsy mandeha ny lafin'ny fandriampahalemana ka eo zany no hidirantsika zay verina fa zava-dehibe no iresana amin'izany ao anatin'izao fandara zao. Marina mihitsy zany zava-dehibe mihitsy ny ijerevana an'io satria misy ataontsika hoe lalakevitra arahana nge amin'ny fitsinjaram-pahefana ity hoentina amin'ity resaka hoe fokon'olona ity eo amin'ny sehatry ny ilalana moa zany dia antsoina hoe principe de subsidiarité zany hoe zany ny fitsinjaram-pahefana dia natao indrindra ana fampiarana ny demokrasia ny fitsinjaram-pahefana zay aloha tena zava-dehibe raha anao demokrasia tsy manao fitsinjaram-pahefana tsy demokrasia zany dikan'izay zany io ny lalana mandeha amin'izany demokrasia zany mampiasa ny atao hoe principe de subsidiarité zany hoe zany mampanakaiky kokoa ny fitondrana ny raha-mpanjakana sy ny raha-pirenena akaiky kokoa ny vahoaka zay zany ny dikan'izy io ary tsy tsika malagasy any nge manao an'izany fa manao an'izany daholo izay rehetra manao décentralisation ny lasa lavitra kokoa amin'izany moa zany na mitovitovy ilenta amin'izany ihany koa ny manao fédéralisme zay ny hitatsika na ny Allemagne zany na ny États-Unis zany na ny Suisse zany na ireo resaka rehetrarehetra dia mampiasa an'izay le atao hoe principe de subsidiarité zay ary nitsarana n'le izy zany ho anay MFM izahay raha teo ampikambana ao anatin'ny international libéral dia notsapainay teo misehatra iresa-pirenena hoe ity fokotaninay ity ve mba mitovy lenta amin'ny ireo rafitra itsinjaram-pahefana maneran-tany natao zay tamin'ny fivoriana tamin'ny Johannesburg tamin'ny 27-29 octobre teo ny tonga tany izahay nitondra an'izay zavatra zay résolution zay dia nakatoavy ny libéral international fa manaja ny principe de subsidiarité ny fametrahana ny fokon'olona ao anatin'ny fokotany aty Madagasikara tsy hoe fierahana amin'ny akory ny nanaovana an'izay fa ametrahana fotsiny hoe izahay anao fitsinjaram-pahefana izahay anao demokrasia ary ao anatin'izany demokrasia zany ny fitsinjaram-pahefana dia miainga avy amin'izay principe zay principe de droit io dia zay no tenenanay amin'ny reto fanambarana maro samihafa miseho reto
hoe tsy ilaina ny manangana an'io atao vondravotsy azara-pahefana fa le fahasaozao fotsiny fifidianana dia rehefa avy eo tendreo le olona araky nylazany sefafy fandrika ange zany fa misaviana vahoaka zany fitedavana an'le teteza mita amin'ny 5 janoary 2024 ange zany satria tsy sarotra mihitsy miapagna fitondrana ao anatiny tsy tomombana fifidiana sintsisy satria zao nataonareo olona mitendrenareo daolo no napetrakareo eo zao sosy zao mifandeh ny fifidiana neta izay inge fandrika ange zany ary fantatra daholo ny olona ianao ihany nyteny hoe mazakazaka ny sasa manatitra vola alefaso aingana fifidiana alefaso zao rafitra misy zao ny fifidiana mba hidirana miteteza mita rehefa avy eo apaleny ny fitondrana zay ho tonga eo mba haparisarisa an'le firenena mba tsy hitoizan'le fanarerana ny toekarena sisisa zay ndio zavatra eo tsy za tsy miapanga hoe ny sefafy de tena zay tokoa fa raha raisina amin'le fomba fanehoany hevitra zay mametraka hoe principe de droit ho ataonao karazana décret ka maninona tsy atao décret koa ny principe hoe le séparation des pouvoirs ataovy décret koa ary raha zao atao zany misy koa principe hafa ihany koa zany principe de droit amin'ny équilibre des pouvoirs sy ny sisa zay resatsika zany na ao anatiny raha azo atao anatin'ny rapport fa ataovy décret ary de ho hita zany raha fanao fa zavatra tsy fanao zany fa rehefa ametraka ianao hoe ny droit de l'homme na ny droit ny individu na ny droit amin'io le zavatra apetratsika amin'ny zavatra iombonana zao tontolo zao roa tsy maintsy atsofoka ao anaty lalam-panorenana daholo reny zay hoe hiatohana ny fahalalan'ny sambatan'olona ny fahalalan'ny tsirairay voary ny lalàna dia tsy maintsy atao anaty lalam-panorenana daholo izany resaka rehetrarehetra fa ny ankoatran'izay dia famosaviana firenena afarany ary ny atoka mefema moa zany tarian'ny président national manandafitra kotondrina fantatra izy aloha zany fa dia efa tsy dia salama loatra raha ny fahitana azy aloha fa nysainy mety mbola ao angamba nysainy fa nazanat zany efa atoka mefema efa mamirimbirina foana hoe ny ananganany natoko politika dia aka fahefana aka fanjakana amin'ny alalan'ny fifidianana madio sy mangarahara tsy misy osoka vonimbonina zany ve ny akainy atoka mefema amin'ny fifidianana amin'ny manaraka taona 2022 ary raha ny fahitany atoka mefema dia rakoto vazaha Olivier loha zany zao no manarakaraka ny manandafitra kotonirina raha ny fahitana azy fahatana ity velona fa tsy fantatra moa zay rafitra ao anatiny io vonimbonina ve rakoto vazaha Olivier raha ohatra ka mandrotsaka hofidina filoam-pirenena ny atoka mefema le inao milazan'izany hoe tsy salama ny folo ny atoka mefema salama tsara izy zao ary de tena tsy vitany hoe salama ara-batana fa salama saina tsara koa ary mandray anjara eo amin'ny raharam-pirenena matoa misy daholo reo zavatra ataonay resaka rehetrarehetra zao dia zavatra iombonanay ao anatiny atoka mefema zany zavatra resahako zany eto zany dia zavatra tovozina avy amin'ny fifampitezana sy fivoriana ataony mefema isan-kerinandro matoa mandeha zany fivoriana zany dia ny président national manandafitra kotonirina no mitarika azy zany izay dia mivory isan'andro isan-kerinandro na indroa zany na mety intelo akory isan-kerinandro mahatonga anay miteny an'izany resaka resahanay eto zany ka raha ny hoe fahasalamana sy ny mbola alaisana andraikitra amin'ny lafiny politika tena mbola ao anatin'ny tanjany tsara zany ny président ny MFM zany dia indray matoa manandafitra kotonirina hatramin'izao marina fa manana indraikitra ao anatiny atoko ny indraikitra dia izay maha hoe secrétaire général ny atoko anazay dia manao ny asa koa mifanandrify amin'izay fa eo amin'ny lafiny fitariana ny tolona zany eo any MFM na eo misehatry ny firenena na eo misehatry ny antoko dia mbola ny folo manandafitra kotonirina zany any mitondra an'izany aloha hatramin'izao ya iny MFM rahateo moa zany dia manana ny rafitry ao anatiny ny fanapaha-kevitra amin'ny fitarerany atoko dia tsy misy afa-tsy ny vovonana ihany ny vovonana zany rafitra faratampony zany ao anatiny atoko manapa-kevitra amin'izay olona ho alatsaka manapa-kevitra amin'izay olona hitondra ny antoko manapa-kevitra amin'ny FDB hitondrana firenena
ka ny mefema koa zany dia tsy azo lazaina hoe ola ray fivinana na ray fianakavinana ohatr' zany no anatin'izy io. Za zao avy an'Toliarange président national avy Fianaratsoa de ny secrétaire ino moa zany trésorier national nainge avy aty Antananarivo ilazana anareo zany fa ny mefema de mivelatra amina sokajin'olona maro samihafa amin'ny zanaky ny président national manahoana re zany zao ve tokony raha ny fomba fijeriny mefema raha ny fijeriny mefema ny président manandafy mitsy nge ny fanilazany ivy mikasika an'izany miparitaka ny anaty Facebook any nge zany azonareo inona ny teny président rainy zany mikasika an'le zanany fa za tsy amerina ny teniny tam'zany fa raha ny filazany azy aloha zany de tsy arakaraka zay eritreretinao say zany le izy fa ny mefema de atokony vahoaka malagasy io any malagasy manendry ny olona hitondrany io fa tsy hoe misy olona hoe fanjakana andrina zany de fandovany zany hoe ny fofozana kio manindry ny candidat zay indrindra votery Rakotovaza zay indrindra tsy votery Rakotovaza Olivier mitsy fa nyvovonana daholo manapaka an'izany ny afatra farany ary ho an'ny mpiaino aiza hoe sika zao no teny le fandarana aiza ho aizy tsika zao zany de ao anatin'ny keon-dalana mila elana amina fidirana crise vaovao zay zany misy atsika zao ary zay zany tokony ho takatry ny vahoaka hoe mila mitandrana isika fa tsy kely lalana ny ratsy ary zay zavatra nyresako teo zay tsy hoe fitopoteny fatatra fa ny fahalalana kosa teo amidingana ny lalovana teto amin'ity fireneny ity fa mananotanina ny fisoron-javatra oatra zany ka mila mitandriny isika malagasy fa isika no tompony ty Madagasikara ty ary tsy ny olona avy any ivelany akory ny baiko atsika am'izay rehetra ataotsika eto fa maso mandidy am'izay ataotsika isika na de miaina ao anatin'ny mondialisation azy ka izay zany miafatra petraka hoe aiza ho isika zao isika de mila mijoro ama malagasy atsika ama firenena maso mandidy atsika eto amin'ny tanitsika ary mitodika kosa tsy miala eo anivon'izao tontolo zao amin'ny fampandrosoana sy mifanakalozana sy fanorenana fiarina mitodika amitsiny kasitrahana Andriamanitra Rakotovaza Olivier nanaiky mivahiny to anatin'izao fandarana zao hatreo ny fiarahana metraka amin'ny veloma mandram-piona ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko manam-piona tompoko aiza ho isika zao hitodiana ny lasa hiatrehana ny ankehitriny ary hibanjinana no avy aiza ho isika zao miompana amin'ny resaka politika sy fiarahamonina aiza ho isika zao mpanatosa tonevsonna Lucien aiza ho isika zao